araka ny fanahy fa ny lalan'ny fananaina izay ao amin'ny Kristy Jesosy no nanafaka tamin'ny alalan'ny fahotana sy ny fahafatesana. Izay tsy hay ny lalàna natao satria ny nofo nalemy azy. Andriamanitra dia naniraka ny zanany naka endriky ny nofo ota, so amin'ny ota ka nameloka ny ota tao amin'ny nofo. Romanina toko 10 ny fahasivy 10 satria raha manaiky an Jesosy tompo amin'ny vavanao ianao ary meno amin'ny fonao f'Andriamanitra efa nangana azy tamin'ny maty vonjeny ianao fa mifono inona zona famarinana ary mivava no anekena zona famonjena. Toizatsika fa hoe soratra masina tsy menatra zay rehetra mino azy. Fa tsy misy hafa na jiosy na grika fa ray ihany ny tompon'izy rehetra sady manan-karena omeny zay rehetra miantso azy fa zay rehetra miantso ny anaran'ny tompo no ovonjena. Titus toko 10. Alleluia. Titus toko 10 enteny fa 2:12 fefa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay mitondra famonjena ho an'ny olona rehetra dia mampianatra antsika andà izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filàny zao tontolo zao ary tokony velona amin'ny olona sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao isika. Izy teboka 7 reto ho resantsika ao anatin'ity filazantsara ny fanafana ny fahotana ity. Ny atao hoe fahotana hitaranak'olombelona sy ny fahotana ny voka-dratsy ateraky ny fahotana eo amin'izay maloto izay nataon'Andriamanitra namonjena atsika ho afaka amin'ny fahotana. Ny fepetra andraisana famonjena dia ny fanafana amin'ny fahotana. Marana anazy dia teny ho any endry dia fitariana amin'ny tolontsaina maro samihafa. Ao ve nareo? Efa nolazaiko fa raha manao asa fitoriana filazantsara aho dia sady mampianatra ny tenin'Andriamanitra no mitory filazantsara no manampy ny marary mba ho sitrana mandroaka ny devoly ary koa mivavaka ho an'ny manana olana. Tsy mainka mihitsy ahako satria tsy mpiry akory ihany ianao toy izao. Ny atao hoe fahotana betsaka ny olona no tsy malala ny atao hoe fahotana na re eny anivon'ny fiarahamonina aza ny teny hoe marina fahotana mahafaty dia tsy izay miteny an'izany akory dia ampifahalalana ny atao hoe fahotana. Betsaka ny tsy malala ny atao hoe ota. Misy koa no miteny manao hoe mpanotabe mihitsy aho, mpanotabe ny tenako na mpanotabe ihirana na dia miteny an'izany aza ny olona dia betsaka ny tsy malala ny atao hoe fahotana. Ny Baiboly dia miresaka hoe ota tsy fantatra. Tena ota tsy fantatra tokoa. Ary izany nahatonga an'i Jesosy niteny tamin'ireo nanombo azy tamin'ny azo fijaliana hoe raha eo mamela ny elony fa tsy fantany izay ataony. Nanombo an'i Jesosy ilay olona namono an'i Kristy tsy fantany izay ataony
nefa tena eloka lehibe izy fahotana lehibe mihitsy no nataon'izy ireo fa tsy fantany hoe fahotana izany. Misy ny tsy fahalalana ary misy ny atao hoe androny tsy fahalalana. Paoly ny teny fa izaho dia nanenjika ny fiangonana ny teny ratsy ampahory ny olon'Andriamanitra ary noho ny tsy fahalalako no nanaovako izany. Misy teny hoe Andriamanitra niny tsy nijery ny amin'ny tsy fahalalana. Misy andro ny tsy fahalalanao, tsy fantatrao ny ankavia sy ankavanana ny sitrapon'Andriamanitra. Misy lalana no heverin'ny olona fa mahitsy nefa mitondra azy any amin'ny fahaverezana. Mahazo ny olona ny fahadisoana, fahadiso-kevitra, fahajambana ao amin'ny saina, fahajambana ao amin'ny fanahy. Ko amin'ity teboka anankiray ity dia omena fahalalana ny atao hoe fahotana ianao. Maro ny maty, indrindra ireo zaza, ny sotro-poizina satria tsy fantany ho poizina le tao anaty tavoahangy na tao anaty vera. Nieritreritry izy fa toy ny zavatra sotroina izany dia nihinana izy noho ny tsy fatakarany sainy dia nisotro izy kanjo poizina ka nahafaty ny vatany. Ilaina ny fahalalana ny atao hoe ota satria io no poizina omeny ny devolin'ny olona mba hanimbana ny fiaina. Mahaliana ity fampianarana ity ary tiako ianao ampandrosofina dia ho hitanao ny famariparitana ny atao hoe ota. Ny Baiboly dia milaza fa ny ota no fandikana ny lalàna. Izany ny voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko 7:1-4. Fandikana ny lalàn'Andriamanitra ny fahotana, fandikana ny didin'Andriamanitra. Rehefa maky amin'ny Baiboly ianao dia mahita teny izay tenen'Andriamanitra hoe aza, aza, aza. Ohatra, aza manao andriamanikafa fa tsy izao ihany. Aza mangalatra, aza mitsiritra ny zavatra namanao, aza mikohoka misaly zavatra voasikotra. Maro ireny, aza mamono olona, aza mety vavolombelona mandainga. Aty amin'ny testamenta vaovao dia ny tenin'ny apôstôly manao hoe aza manaraka amin'ny fanao an'izao tontolo izao, aza tia an'izao tontolo izao na ny zavatra eo amin'izao tontolo izao. Ao amin'ny Romanina toko 7:7, Paoly ny teny ny lalàna no manome fahalalana ny atao hoe fahotana. Ary ndresany zany amin'ny Romanina toko 7:9. Izany no tokony hamakinao ny bokin'Andriamanitra mba halalanao ireo didy napetrany, ireo fitsipika nomeny antsika. Raha mandika ny didin'Andriamanitra ianao dia manao ota ianao izay. Ny fahotana dia avy amin'ny devoly na asa mpanaovon'ny devoly ny olombelona. Jaona voalohany toko 7:9 izay manota dia avy amin'ny devoly. Avy amin'ny devoly. Jaona toko 7:4. Jesosy miteny tamin'ny Jiosy, ianareo avy amin'ny devoly rainareo, manao ny filany rainareo. Izy tsy mitoetra ny marina tamin'ny voalohany ary zay sitraky ny rainareo no ataonareo. Rehefa mandray ny tolo-tsain'ny devoly ny olona ka manaiky ampiasainy ka manao zay zavatra sain'ny devoly atao dia manota izy. Kaina, lay zanaky Adama sy Eva, nanana rahalahy atao hoe Abel,
dia voalaza fa zanaky ny devoly satria namono amin'ny apela rahalany noho ny fialonana azy. Ny devoly mpamono'olona, ny devoly fahavalon'Andriamanitra, ny devoly manome saina ny olona tsy hino an'Andriamanitra, amatika an'Andriamanitra. Manoro hevitra anao aho, aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Jaona toko fahatelo fa 7 epistily nosoratany Jaona apôstôly, ota avokoa ny tsy fahamarinana rehetra. Ninona tsy fahamarinana dia ota izany. Ota avokoa ny tsy fahamarinana rehetra. Ao amin'ny Jaona voalohany toko 5:7. Ao amin'ny Romanina toko 4:7, zay rehetra avy amin'ny tsy finoana dia ota avokoa. Zay mianahana raha homana dia meloka, ota zay avy amin'ny tsy finoana. John toko 6:7, faotana satria tsy mino aho. Zay tsy mino an Jesosy ho zanak'Andriamanitra dia manoto. Zay tsy mino an Jesosy Kristy ho tompo sy Andriamanitra dia manoto. Faotana satria tsy mino aho. Aza tsy mino an Jesosy ho zanak'Andriamanitra. Ny tsy fanaovana ny soa fantatra fa tokony ho atao, ny tsy fanaovana tsara fantatra tokony ho atao fa tsy atao, dia eloka sy fahotana. Ao amin'ny Jakoba toko 4:7, zay malala anao soa nefa tsy manao dia eloka ho azy izany. Misy eo indrindra izany raha ohatra ianao hoe malala ny adidy tokony ho ataonao na aminiza na aminiza, fa mimi tsy manao n'le adidy ianao dia manota. Zay malala anao tsara fa tsy manao dia eloka ho azy. Ny fahotana dia filana ratsy tanterahana. Jakoba toko 1:7, ko an'ny filana rehefa torotoroana dia miteraka ota. Tsy misy olombelona tsy manana filana. Manana filana isika. Filana torimaso atory aho, filana rano disotro rano aho, filana rivotra, filana ambatiako nefa tsara be le izy. Fitiavana zavatra mba ho amin'ny tenatsika. Misy filana tsara ary tsy mahadiso raha tonga amin'ny fotoana tokony hanambadiany ny mpitovy dia maniry izy mba hanambady hanorina tokantrano, dia nifidy olona iray araka taminy. Tsy fahotana izany. Mametrany fiainanao amin'ny tompo dia mijery izay tianao dia maka, raha mety izy dia riketo ny fanambadiana dia atao viara-dalàna. Fa raha ohatra ka efa tafiditra ao amin'ny fanambadiana ianao dia misy hafa indray tianao, dia izay ilay filana ratsy. Dia hoy Jesosy, raha misy lehilahy na vehivavy mahita, raha misy mijery vehivavy ilazy ao am-poniny dia mijangajanga, satria olona efa ao anatin'ny fanambadiana izy dia mbola mitsiritra hafa indray. Ka raha tanterahana zany dia sady manitsakitsaka ny vatiny izy no mampiray ny tenany amin'ny olona hafa dia mandrava ny programan'Andriamanitra tamin'ny famoronana ny lahy sy vavy ho atambatra ao amin'ny fanambadiana. Baiboly miteny lay ota ny fijangajangana.
voatan'ny olona ao anatin'ny fanambadiana izany efa nifanaiky fa hivady dia nitambatra ny lasy ny vavy dia nofiray ihany izy roa ary izay natambatra Andriamanitra oka tsy ho ampisaran'olombelona. Koa raha tafiditra ao anatin'izay nefa mahita olon-lafa ianao dia mandeha indray miaraka amin'ilay olon-lafa dia omena ho any koa ny tenanao dia mijangajanga ianao. Le filanao olo-kafa koatra ny vadinao no taterahanao dia ota. Ny filana rehefa torotoroina dia miteraka ota. Izay an Jesosy Kristy dia nanombo ny faniriny nofiny sy ny filany nofiny tamin'ny hazo fijaliana. Ny fahotana dia maso ratsy fo miavonavona asan'ny olona ratsy fanahy. Ao amin'ny boky Naombolana toko faraika amin'ny 24 ny fiandranandranan'ny maso sy ny fiavonavonan'ny fo ary ny asan'ny ratsy fanahy dia ota. Maso miandranandrana lanjalanja loha rehefa mandeha. Misy ny atao hoe maso ratsy mangaringarika olona tsy ahoana tsy ahoana. Manana maso feno fijangajangana sy fitsiritana. Maso tia mijery divay ao anaty vera miaraka amin'ny glasy. Maso mijery zava-poana. Finaritra mahita raha latsaka. Misy ny fiavonavonan'ny fo asany ratsy fanahy fahotana. Dia ny fonao Jesosy miteny izaho tsy miavonam-po. Raha miavonavona ao anatin'ny fony ny olona iray dia manota izy. Ny faratsipo, ny faloton'ny fo ary ny vokatr'izany dia ota. Ny faratsipo no fohy be ny ota eo amin'ny tenany olombelona. Ny faloton'ny fo no fohy be ny fahotana eo amin'ny olombelona. Marka toko 7:7 ka hatramin'ny 7:20 hitantsika ny teny Jesosy. Tsy rehetra miditra amin'ny vava ny mampaloto ny olona, fa izay miditra amin'ny vava makany amin'ny vavony, makany amin'ny tsinay dia makany amin'ny fiovoanana. Fa tsy izany mampaloto ny olona, fa ny mampaloto ny olona izay mivoaka avy ao am-pony. Avy ao am-pon'ny olona ny voan'ny sain-dratsy, ny voan'ny maso ratsy, ny avonavona, ny fitenenan ratsy, ny laingy, favetavetana, fijangajangana, ny vonon'olona sy ny toy izany. Ny fo maloto no miteraka izany. Ny ratsy fanahy dia tahaka ny ranomasina izay misamboaravara ka mamoaka loto sy fotaka. Ny ratsy fanahy manana rakitra ratsy ao anatiny, tahiry ratsy ao anatiny, lolo-po ao anatiny, felonana ao anatiny, fahadalana ao anatiny. No tenenin Jesosy izany ao Matthieu toko 5:10 fa 7:10, Matthieu toko 2:10, ny 4:13 hatramin'ny 5:30. Ao amin'ny boky ny Genesis toko 9:1 ary toko 9:1 izay hitan'Andriamanitra milony safodrano ny fiheverana tao anatin'ny fon'ny olona dia ratsy hatramin'ny fahazazana. Ny rakitra ratsy ao anatin'ny fo, raha sendra misy izany ao anatinao dia manota ianao. Izany mahatonga ny olona izay-dratsy, izany mahatonga ny olona eritreri-dratsy.
amin'ny Hébreu toko fahatelo diny faharoa ambin'ny folo misy le atao hoe foratsy tsy mino zay mitarika ny olona hiala amin'Andriamanitra. Mangatao amin'Andriamanitra mba ho diovy ny fonao. Mangatao amin'Andriamanitra mba homeny fo vaovao ianao. Mangatao amin'Andriamanitra mba ho vany ny fonao ary hongotany izay zavatra tsy namboleny ao anatin'ny fonao. Fahotana dia fitombony ny areniny ratsy fanahy. Oabolana toko fahafolo andiny feno ambin'ny folo. Fa otany fitombony ny areniny ratsy fanahy. Misy ratsy fanahy fa mpanan-karena. Azonao dinina ve hoe naninona izy ny tonga mpanan-karena? Mety tonga mpanan-karena izy satria nanambaka olona. Mety tonga mpanan-karena izy satria naniraka-dala. Mety tonga mpanan-karena izy satria nampiasa olona tamin'ny fanandevozana. Otany fitombokarena ratsy fanahy. Alozanareo mpanan-karena ratsy fanahy. Fefa azonareo zay nahafaponareo fa hitomany ianao ndray andro raha tsy mipepaka. Fitombokarena tsy ara-darina. Arena azo avy amin'ny fisolokina sy ny hafetsifetsena sy fanambakana. Otany fitombokarena ratsy fanahy. Ary hoy Jesosy, lozanareo mpanan-karena, averiko indray fifahasonareo zay nahafaponareo fa mbola hitomany ianareo. Ary ny mpanan-karena ratsy fanahy toy izany dia teneniny manao hoe akory ny sarotra izay matoky ny areny, fidirana izay matoky ny areny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny volamenanareo zay nangoninareo sy ny lambanareo efa ravesina sy mba ny kilalao kanefa ny karama mampiasa tsy omenareo azy tsiny. Ao amin'ny boky ny toko faina ambin'ny folo, lay mpanan-karena taranaka Abraham, taranaka mpivavaka dia nanara-pofatratra tamin'ny fafinaretana isan'andro, nitafy akanjo volomparasy trongony fotsy madinika, kanefa tsy nalala akory ny antra lay mahantra mpangataka atao Lazarosy verena fa ny alika aza nanam-pitiavana kokoa noho izy. Mpanan-karena tia teny, mpanan-karena mpiavonavona. Otany fitombokarena ratsy fanahy. Meria reny araka ny marina efa tonga mpanan-karena ianao, mivoninahitra Andriamanitra. Aza matoky ny arena mivoavo fa mielona sy mandalo izany, ary amin'ny fotoana dia tsy hitondra ninina miala eto amin'izao tontolo izao ianao. Oabolana toko faefatra amby roapolo andiny fahasivy, ny fisainan'ny fahadalàna dia fahotana. Otany fisainan'ny fahadalàna, izany mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe aza manao adaladala vahoaka ho fantatrao ny sitrapon'Andriamanitra. Ok, no tsy teny manao hoe anehoako ny fahadalako ianao anehoako ny fahabiko ianao ga za tsy fantatrao fa olona dala ohatrany mahafinaritra anao izany. Otany fahadalàna, otany fahadalàna. Izany mahatonga amin'ny Paoly ny teny laza ny toetrany taloha, adala isika fahiny. Velona teo amin'ny fankalahana isika fahiny, adala isika fahiny. Velona teo amin'ny velonana isika, adala isika tamin'izany.
tsy nino isika adala isika taminy adala ny manao anakapo hoe tsy misy Andriamanitra. Fahotana asanofo Galatiana 5:5 ka hatramin'ny 1:20 miariary ny asanofo dia izao ihany, izao izany fijangajangana, favetavetana, valotona, fijejona ara-panahy, fanompontsampy, fanaovanao ratsy, fankalahana, fifandirana, ady la fatezerana, fifampandaniana, fisarahana, fahatsondalana amin'ny finoana, felonana, vonon'olona, famamona ho anareo mpisotro toka zay, filalaovany ratsy. Ary nytoy izany zay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa, fa zay manao izany tsy mba ndova ny fanjakan'Andriamanitra. Asan'ofo fampanarana-po ny sitrapo ny novo hoe isika dia nanao zay danikipitsika sy mahafalifaly atsika tamin'ny fafinaretana maro zay tsy nameketsika ny tenin'Andriamanitra. Raha lazaina kapobeny dia izany no famariparitana ny atao hoe ota. Hitatsika tamin'ireo zavatra voambara ireo, maro endrika ny fahotana, maro karazana ny ota, maro ny anarana ilazana azy, lazaina amin'ny teny maro izy io. Ohatra hoe asa maty, asa maloto, asa maizina, valotona, fahadalana, fahadisoana, fahavetavetana, fiodinana amin'Andriamanitra. Mivavah mba ho fantatrao ny atao hoe ota, mangataha amin'Andriamanitra mba irany ny fanahy masina, hitondra fampekena ny fahotana eo amin'ny fiainanao. Anondranao hoe ota io, ota io, ity tsy fahotana, ity fahotana, mba ho tonga eo amin'ny fahiratany ianao ka hanafaka ny madio sy ny tsy madio, ny avy amin'ny devoly sy avy amin'Andriamanitra. Ao boky Jobany dia nisy vavaka hoe zay tsy hitako ampianaro aho, zay tsy fantatro ampianaro aho, fa raha nanao ratsy aho dia tsy hanao intsony. Amen. Itaranak'olombelona sy ny fahotana. Teboka faharoa. Ny Baiboly no boky tokana zay mitantara ny fiainantsika antanak'olombelona, satria izy no mitantara ny andohany zao tontolo zao, namorona n'Andriamanitra azy sy mitantara ny fahataperany zao tontolo zao. Andriamanitra nanao ny olombelona tany am-piandohana. Adama le lehilahy voalohany nataony, Eva lay vehivavy nataony nanarakaraka ny Adama. Ary avy tao amin'ny taolan'ny Adama ihany no nanaovany any Eva, ary lasivavy no nanaovany azy dia natambany tao amin'ny fanambadiana. Tany am-piandohana Andriamanitra dia nanao ny lehilahy ary nanao ny vehivavy, lahy tokana sy vehivavy tokana. Tsy nanao vehivavy maro be ho an'ny Adama izy, fa ray ihany. Tandrina manambady tokana, raha misy olona tsy manatsiny manambady tokana. No ny filana dia tonga nampirafy i Abrahama, ary tsy dia nitondra filaminana tao anatin'ny tokantranony azy izany fampirafisana izany. Ary tatio arina ny devoly dia nanangana olona toa milaza ny tenany ho irak'Andriamanitra ka mampianatra olona ampirafy.